Fito amby folo sy telonjato no isan'ny mpikambana ao amin'ny fikambana ny vehivavy mahamanina eto Tolanaro. Mifototra amin'ny asa fampandrosoana sy sosialy no taliketra ny fikambanana. Anisan'izany ny asa fanadiovana izay efa fanaon'izy ireo isaky ny asabotsy voalohan'ny volana. No ny fako sy ny ahitra ankoatry ny loto dia miatery ny lalana pavé mandalo eo amin'ny Cisco ambadiky ny mandan'ny sekoly Ribasera Saint Vincent de Paul Bazarikely ka tao amin'ny ity toerana ity no nanaovana ny asa fanadiovana ho an'ity volana avrily ity. Ahatonganay mahamanina zany anjara manapa-kevitra ny fankadifazao dia anjara asanay fampandrosoa amin'ny tanà sika satria miaraky miainga zany sika famonitagna amin'ny anasoava ny tanà sika hampandrosoana anazy mandroso ny tanà sika da mivela sy hiatraka amin'ny ny maro ny samy fanonan'izay aby sika da mivoasy hatrany firenena sika. Zay ny filamatry président sika ny famonitagna sika azoasika hampandroso ny firenena sika. Araky ny filamasin'ny président sika ny filamasika dia ny fitiavagny lehibe indrindra tompoko. Fa ankoatry ny fampandrosoana ny tanàna dia ho fanabeazana ny mpiarabelona amin'ny fahadiovana sy isariana mpizahatany no tanjon'ny fikambana ny vehivavy mahamanina amin'izao asa fanadiovana izao.